fanay solasan'ny devoly fandarana manokana eto amin'ny TNTV isaky ny alarobia amin'ny 7 fampianarana tenin'Andriamanitra atao anasananao izany famonjena ataon'Andriamanitra mitsirairay avy fagagana ataon'Andriamanitra mitsirairay avy raha manaiky an' Jesosy izy fanasitranana men'Andriamanitra koa ho anao tsy hanavahana atokom-pinoana tsy hanavahana sarangan'olona irahanao amin'ny rahalahy mpitoroteny Patrick Bera Randrianarivony onjeo fanahy solasan'ny devoly ary roty ny fotoana tompoko mpamiarahatro fiainan'izao voninahitra ho an' Jesosy rery hany fitoriana filazantsara lehibe Antananarivo sy manodidina onjeo fanahy solasan'ny devoly i 7 4 5 4 aprily 2024 ao amin'ny kianja Rafalimanana Ambodisotry isaky ny amin'ny 2 tolakanjo irahanao ny mpitoroteny Patrick Bera sy ny akipany ay ny rafiderana irahana amin'ny Worshipers of Christ toroteny misy afo sary i rafiderana mirehatra famonjena sy fagagana fanafahana sy fanasitranana eto ny jamba mona marenina kilamaina diabetika famosavina sy ny sisa fanasitrana azy Jesosy Kristy itsomy vomaly sanio ary mandrakizay tsy misy vidim-pidirana tsisy rakitra tazana tsarovy 7 aprily 2024 kianjany Rafalimanana Ambodisotry isaky ny amin'ny 2 tolakandro iarahanao ny mpitoroteny Patrick Bera sy ny ekipany faly miarabantsika riavana malala isa tokantrano zao fandarana manokana eto amin'ny TNTV isaka alarobia amin'ny 7 alina izao ka dia miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy ka dia hivavaka aloha tsika anomboka amin'ny fotoana amin'izao fotoana izao misaotra tompo noho ny fahasoavanao mbola afaka anao ny asanao indray izay noho ny fitiavanao anay ka dia taioa izao asanao zao hiasa anatin'ny fon'olona ny herin'Andriamanitra misaotra tompo amena ka dia voninahitra ho an' Jesosy rery hany nafana manao zao asa n'Andriamanitra izao no hevitra entsika indray ty androany ity dia hoe fa tsara Andriamanitra mila misaina ny zavatra any ambony isika fa tsara Andriamanitra mila misaina ny zavatra any ambonitsika tena tsara Andriamanitra ry havana ka eritrereto ny zavatra any ambony any o Genesis toko voalohany 1 tany voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ny 2 amin'ny Genesis toko voalohany ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana ary aizina no tambony lalina ary ny fanahin'Andriamanitra nanomboka tambony rano ry havana malala tena tsara Andriamanitra nahary zao tontolo zao Andriamanitra tena mahafinaritra Andriamanitra voninahitra ho an' Jesosy rery hany o Genesis toko voalohany 7 dia misy teny manao hoe ary Andriamanitra nanao hoe misy ny mazava dia misy ny mazava hitanao raha vao miteny Andriamanitra dia tonga dia misy ny mazava ka amin'izao fotoana izao raha vao miresaka amin'Andriamanitra miresaka amin' Jesosy zasy ianao dia sao asehoany ny voninahiny amin'ny fiainanao o Filipianina toko voalohany 7:20 manao hoe maniry hiala aho ka ao amin'ny Kristy satria tsara lavitra izany ao amin'ny Kristy ny tsara lavitra ry havana malala raha mbola tsy manana an' Jesosy ianao dia sao ao amin'i Jesosy ny tena tsara lavitra ny fiainantsika ka aoka ianao mba tena isaina ny zavatra any ambony anompan'Andriamanitra tsara fa Andriamanitra tena Andriamanitra velona izy o ny Hebreo 1:10 dia milaza manao hoe fa mizany ny tsara lavitra ny iriny dia ny ho any an-danitra ary noho izany Andriamanitra tsy menatra atao hoe andriamaniny satria efa nanamboatra tanàna ho an'ireo izy nanamboatra tanàna ho antsika Andriamanitra ry havana dia zay le tanàna volamena pelona soa lay Andriamanitra velona zany zay manomana izany tanàna izany ho antsika ho ny Apokalipsy 1:20 ny 1 ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ranomasina dia tsy nisy itsory zay nahita le Jona dia nahita lay lanitra vaovao sy tany vaovao izy ry havana malala
manasanao koa mba hiasa aminao Andriamanitra, ahita zany a tany vaovao sy lanitra vao zany nao ndray andro rehefa miala eto am'ty tany ty. Ao ny Apokalipsy ao moa 1:20 hoe ary fafany ndranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsisy fahafatesana intsony sady tsisy alahelo na fainentainana na fitarainana fa efa lasa ny zavatra taloha. Zany ny zavatra misy riavana malala ho fafan'Andriamanitra ny ranomasontsika. Ianao le miseto io, le mitomany io, ndray andro ianao rehefa tonga ny an-danitra any de sao ho fafan'i Jesosy ny ranomasonao. Tsisy tsony ny fitarainana, tsisy tsony ny fanentainana, tsisy tsony ny alahelo satria tsara Andriamanitra riavana, voninahitra ho an'i Jesosy rehetrany. Zay no anetanako anao manao hoe mila manompo ny tompo ianao, mila mivavaka ianao, mila miala amin'ny karazana fahotany ianao, fa tsara nge Andriamanitra riavana, ary tena mahery Andriamanitra, ary tena be fitiavan'Andriamanitra. Zay ny antony manokanako anaovanay le fitoriana filazantsara zay atao ny 3 4 avril 2025 kianjany Rafahalimanana Ambodisotry io. Manasanao izahay zay vahoaka n'Antananarivo, na inona problemanao na inona olanao eto am' Jesosy fa manao fagagana Jesosy. Ho le sloganay manao hoe eto ny jamba, mona, marenina, kile maina, diabetika, famosaviny, sy ny sisa fanasitrana azy Jesosy. Jesosy Kristy ny tsy mivomalitsany io ary mandrakizay riavana malala. Na inona karazana aretinao de sao a tongava amin'ny fitoriana filazantsara ny 3 avril io a fa anao fagagana aminao Jesosy. Voalohany indrindrako moa de tonga ianao a de mba iova fonao, hiala amin'ny karazana fahotany ianao. Zay tena tanjony moa ary le loha hevitra zay entinay manao hoe vonjeo fanahy so lasa nitevoly, vonjeo fanahinao so lasa nitevoly. Aoka ianao anompo an' Jesosy a hiala amin'ny karazana fahotana riavana, ka dia manasanao amin'ny fitoriana teny io a ny 3 avril 2025 kianjany Rafahalimanana Ambodisotry isaky ny am'roa tolakandro zany. Zany kianjany Rafahalimanana zany moa dia entaniko ihany ianao manao hoe ao Ambodisotry misy azy a raha ty amin'ny Trampokin'Ololesotry ianao miala dia iny Trampokin'Ololesotry de misy lalana mekandrefanao a de miampita lalam-by de misy rond-point lehibe eo de misy 4 chemin ndray a any avaratra makany Tomadinika de makany Atsinanana de makao amin'io Trampokin'Ololesotry io any Atsinanana ary Menatsimo de any amitetezana Bekiraro a. Fa le andrefana menandrefana no arianao de iny mekandrefana iny a de mekandrefana ianao a de misy tetezanao a de rehefa aveo a dia ao aloha ao de misy mpivarotra lamba reo a de Menatsimo kely ianao a sahabo eo amin'ny 50 metre eo fotsiny a de Menatsinanana kely a de hitanao ny kianja Rafahalimanana Ambodisotry. Ao le toerana tompoko a anasana atsika rehetra mba anatrika zany fitoriana filazantsara zany. Nareo zay tsy mety afaka amin'ny fisotrotoka amin'ny asaky maizina, amin'ny paraky sy giara na reny misy ody ratsy reny eto am'zany tena zany fa hodoratsika de ho afaky ianao a amin'ny anaran'i Jesosy a de voavonjy ianao. Raha tena mpivavaka marina ianao a mila miala an'zany riavana. Zay Andriamanitra zay torika aminao de Andriamanitra masina, Andriamanitra mahery ary Andriamanitra velona Jesosy a zay toriana aminao ary tsara izy. Izy a mampiavaka anazy a de tsy tia fahotana izy, fa raha mbola miaraka amin'ny fahotana ianao a de tsy ikeny ianao, fa izy tena tsara izy. Ka raha ianao no mibebaka miala amin'ny fahotana, maiky ny fahotanao, Jaona voalohany, toko voalohany, 5 raha maiky ny fahotantsiksika de matoky sy marina izy ka mela atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ka dia afaka anafaka anao a Jesosy riavana malala. Ka de manasa anao zay a manompo an' Jesosy hatramin'ny farany a ary ho tonga amin'ny fitoriana filazantsara zay efa akaiky io a izany fitoriana filazantsara izany a. Ka de manasa anao a ny 3 avril 2025 kianjany Rafahalimanana Ambodisotry zany a eto ny jamba, mona, marenina, kile maina, diabetika,
mpamosavina sy ny sisa fanasitran'azy jesosy ka na inona retinao de tongavy ianao na aretina tsy hitam-panafody efa hatramin'ny ela de zao manasanao reo fotsiny ny zao fitoriana filazany tsara ataony karakarainay pitoro teny patriky berasiny ekipan'izao de hitondra fanafahana anao jesosy tondra famonjena tondra fanasitranana ary tondra hery ho anao jesosy voninahitra ho azy le ihany ka dia manetana anao mba anompo an' jesosy fa tena tsara andriamanitra.
Nianay zany Jesu rehefa naty ady jainao misy fiadanana ny fanatrehanao Jesu Antananarivo sy manodidina onjeo fanay so lasany devoly itelo amby roapolo, efatra amby roapolo, dimy amby roapolo, enina amby roapolo aprily, dimy amby roapolo sy roa arivo ao amin'ny Kianja Rafalomanana Ambodisotry isaky ny amby roa tolakanjo. Iarahanao ny mpitoro-teny Patrick Ibera sy ny akipany ay ny rafiderana irahana amin'ny Worshipers of Christ. Toro-teny misy afo sary ira fiderana amrehatra famonjena sy fagagana fanafahana sy fanasitranana eto ny jamba mona marenina kilamaina diabetika famosavina sy ny sisa fanasitrana azy Jesosy Kristy itsomy vomaly sanio ary mandrakizay tsy misy vidim-pidirana tsisy rakitra tazana tsarovy telo amby roapolo, efatra amby roapolo, dimy amby roapolo, enina amby roapolo aprily, dimy amby roapolo sy roa arivo Kianja Rafalomanana Ambodisotry isaky ny amby roa tolakandro. Iarahanao ny mpitoro-teny Patrick Ibera sy ny ekipany. Hiditra amin'le sary indray tsika amin'izao fotoana zao ina ny sary voalohany hitanao dia misy lohasaha, misy tendrombohitra, misy zava-maniry, misy vorona, zany mahatsara an'Andriamanitra ry havana. Misy loharano miboboky avany tendrombohitra any, tsara Andriamanitra. Moa tsy faly ve anao mahita mivoarin'Andriamanitra? Zay dia resy lahatra mihitsy hoe tena tsara Andriamanitra. Hoy ny Isaia 1:7 manao hoe ary boboky arendrano ao amin'ny tendrombohitra mangadiady aho, ary loharano ao amin'ny lohasaha, anao nefitra ho fary aho, ary ny tany karakaina loharano boboky aho. Tanao zany, ny tany karakaina dia loharano boboky aho. Zay mampatsara an'Andriamanitra zany, ka manasanao mihitsy aho fa hiasa aminao Andriamanitra ary isaina amin'ny zavatra ny an-danitra anao fa zany ny teny ilaina aminao. Hoy ny Isaia 2:30 mandrapa-latsaka ny fanahy avy any amin'ny avo ho amintsika ka nefitra ho tonga sa mahavokatra ary sa mahavokatra ho everina ho ala, sa mahavokatra ho everina ho ala. Ka dia manasa no tompoko mba tena hoe anaiky an'Andriamanitra fa tena tsara izy voninahitra ho an'i Jesosy rery any. Hiditra amin'ny sary faharoatsika amin'izao fotoana izao. Hitatsika amin'ny sary faharoa zao dia misy loharano boboky avy any ambony tendrombohitra, lohasaha, etrany tena tsara Andriamanitra. Dia ety ambany ety dia misy olona misotro rano amin'le loharano boboky avy any ambony. Takan'izany ny fahatsarana Andriamanitra ry havana.
ka hoana tsy hevitra an'andriamanitra ianao andriamanitra ke na me fofinainanao e na me any tombonandro iainanao io ze tsalovy tsara fa betsaka ny olona maty am'izao a raha ohatra anao ka tena hoe ty ahita zavatra de zao ndana makany salle de réanimation any amin'ny hôpitaly any amin'ny urgent fa jerenao tsara any misy olona malaina be tapeny kikiky am'tsaly zao nefa enao mbola velonainy sora andriamanitra ry havana mbola afaka mivavaka ianao mbola afaka manompo azy ianao ary mbola afaka mandre zao toroteny zao anao isaor'andriamanitra fa tsara ange andriamanitra o ny salamy fahena amy telopolo andininy fasivy hoe fa ao aminao no misy loharanonaina ny fahazavanao no ahitanay fahazavana ao aminao no ahitana loharanonaina o zy tenin'andriamanitra ao am' jesosy nahitana izany fa tsara izy ry havana ole jaona toko voalohany andiny roa ambe folo hoe fa zay rehetra nandray azy de nomeny hery ho toka zanak'andriamanitra de zay meny ny anarany ry havana malala mame heranao andriamanitra fa tsara izy miasa aminao izy ary ikarakara ny fiainanao izy ony Isaia efatra amby 7 andininy fahatelo hoe fandatsaka rano am'izay mangetaheta aho arika ao am'izay tany karakaina eny andatsaka ny fanahako amy taranakao aho ary fitahiko ho any miterakao ka dia voninahitra ho an'ny tompo ireriany ry havana malala hiditra am sary fahatelotsika am'izao fotoana izao de inona ny hitatsika dia tsara andriamanitra jerena mahita zany zao ianao voromelala manakana an'le rano fanamasina zany tiako lazaina manakana ny fahavalo raha avy tonono ny fahavalo ny fanahin Jehova nangana faneva anakana anazy ry havana malala manasanao mihitsy zay mba hiasa aminao zany herin'andriamanitra izany fa tsara andriamanitra eto moa zany izy de natao tamy sary amin'ny alalan'ny volony arala de ny fanamasina io de raha mihitinao koa misary etsy amin'ny ilany dia misy kokoa de reo fahavalo zay taingina soavaly reo de misy fefy manodidina azy de miafo zany afo rehefa miaraka amin'andriamanitra anao de misy fiarovana manokanao anao ka mame fefy ho anao izy zay mahatsara an'andriamanitra zay ry havana ka manasanao mba anatrika izany fahatsaran'andriamanitra izany tsy ke raha tena tsapatsika zany fahatsaran'andriamanitra mivavaka inao manompo an'andriamanitra ianao manatrika fitoriana filazantsara ianao tonga amy tena mivavaka ianao fa n'olana de zao tsy tsapan'olona le fahatsaran'andriamanitra de manaonao foana ny olona manao tsinitsina an'andriamanitra ny olona nefa nomen'andriamanitra voary iarovana anao zay manokana moa de voninahitra ny tompo men'andriamanitra voary zay de le anjeliny Jehova anakefatra hito aloha hito izy hito ato de hito de aorinakao de mamiafo ny fanamasina ao andohakao ary tena miasy reo anjeliny Jehova reo ary reo ny ran'andriamanitra manao mission de reo tsara voninahitra ny tompo nareo mangatabavaka reny olona manarivo nareo mangatabavaka amiko soraky ny tompo fa naikabiazanyreo tena namaly vavaka nazy daolo andriamanitra reo anjeliny Jehova reo de lasa ingana mange tonga any de tonga ny rapitso de mame message ny olona de sotra betsaka fa valy ny vavaka ary tam'ireny de nisy olona anakiray tena navaky foa mihitsy de hoe nisy zany de hoe lehibe any zany hoe anasazy azy amin'ny asany de nangataka vavaka tamiko izy de rehefa nangataka vavaka tamiko zany olona zany eto ambavaka fa rapitso izy de tsy izy sazy menanahako fa zao ny zavatra misy ry mpanompon'andriamanitra fa mety voalokan'ny asa angamba ny tapoka zavatra nisy nefa ny apitso de name azo ny valim-bavaka nampitombona ndray ny karaman'le olona tsy voaroaka ndray izy ny asa andriamanitra tanao zavatra takan'izany zavatra misy koa marary tonga de sitrana ny karazana retina maro de ho sitrana daholo satria mahery Jesosy ka manasanao tena anompo an Jesosy marina aoka toetra mihitsy anao amin'ny finoan'andriamanitra hony Hebreo toko 12 andininy faharoa hoe mijery an Jesosy tompo ny finoatsika sy mpanefy azy azy ny tenin'andriamanitra mijery an Jesosy tompo ny finoatsika aoka ijery an Jesosy ianao ry havana fa ianao de
afaka azo le fahatsaraan'andriamanitra ny fiainanao. ho koa ny hebreo raiky ambe folo andiny fahatelopolo hoe finoana no nampirodana ny manta ny jeriko rehefa nodidinina afetona. tanao finoana nampirodana ny manta ny jeriko satria miaraka ny fahatsaran'andriamanitra reo tam'izany fotoana izany. ary am'izao androtsika zao koa de afaka anatsara ny fiainanao andriamanitra. ka ny fiainanao zay ohatra mipotipotika io tsosa lava foana io raiky zava-misy tsosa foana anao mandraika ramy anao fa tsosa foana devoly tompoko. mila le fahatsaran'andriamanitra ianao, mila mivavaky ianao, mila manatona le mpanompon'andriamanitra mpitoro teny Patrick Bert ianao de zao ivavahany ianao de ho afaky ianao. mila manatrika le fitorina filazantsara koa ianao zay karakaranay ny 3 efatra amby roapolo 5 amby roapolo 9 amby roapolo avril 2025 kianjany rafalimanana boty ny sotrio de zao isy fagagana ny fiainanao voavonjy ianao de zao voavada olo ny olanao reo tsosa reo raha bokany tsosa foana anao sambolana tsy normal toko zany de anatra lava foana ave anao, arary lava foana ave ny zanakao, ny vadinao arary lava foana la ny volany amy dokoterinao tsy normal zany tompoko. Jesosy ny fahatsaran'andriamanitra afaka no fagagana aminao tompoko. manetretena fotsiny ianao, manatona anay ianao makatorevitra kely aminay fa na de kely sy bitika ary zay mba mampiasana ihany andriamanitra riavana. hiasa amy fiainanao andriamanitra voninahitra ny tompo. tena marina zany lazaiko aminao zany, manetretena fotsiny. misy olona mpanan-karena manana vola be fa ny olana de zao tsy marary ny zanany lany makary tsisy fanafana. za mahita olona anakiray isy mpanan-karena fa inona minory amy fiainany ny zanany malemy ny zanany ino efa ny zanany tokana anakiray eto tany. hitanao zany tsy manana fiadanana ianao. ao am Jesosy ny manana fiadanana riavana ny fahatsaran'andriamanitra manasanao mbo am'izany voninahitra ho an'ny tompo ireriana. hiditra amy sary faefatra tsika am'izao fotoana izao de inona nitatsika indray de misy lehilahy anakiray miramirana falifaly de mieritreritra izy manao hoe mba ho mpanompon'andriamanitra. mieritreritra izy manao hoe rehefa miara eto am'ty tany ty de azo satro-boninahitra. de mieritreritra izy koa hoe rehefa manompon'andriamanitra de mba mahazo fiara na 4x4 raha nyzalany zany. tsara le finiavana fa zao tena mila fahatsaran'andriamanitra mihitsy zany zavatra rehetra zany. ola kolisiana toko 7:1 koa raha niaranatsangana tamy Kristy anareo dia katsao ny zavatra any ambony. katsao ny zavatra any ambony. fahatsaran'andriamanitra ny any ambony any tompoko. voninahitra ho an'i Jesosy. ny kolisiana toko 7:2 saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra tia-tany. anao zavatra any ambony ny sainana tompoko. raha ohatra anao ka te aombo tsara de ahoana ny zavatra any ambony any. ny manompo an'andriamanitra ny tena tsara tompoko. ny manompo an' Jesosy ny tena tsara. le Filipiana toko 1 io ny 3:20 hoe fa sanganiana eo anelan'izy roa ao maniry ala aho fa ny Kristy satria tsara lavitra izy. tsara lavitra ny ao am' Jesosy riavana malala. ka manasanao mba anana le tsara lavitra ao am' Jesosy. tsy ho variana am'izao fiainana zao. zao fiainana zao de mandalo zao hoe fa fahatsaran'andriamanitra ny afaka isy fiainanao anao isanandro. voninahitra ny tompo raha ikeo volombelanao de mifahatsaran'zany Jesosy zany tena mahafinaritra. ny manao ny asan'andriamanitra zany tena mahafinaritra. na andaniky vola makarena tsy mampaninana fa tombony ho aza any ary mamboatra le fiainana mandrakizay ny an-danitra. misy trano any an-danitra any zay efa taniko rehefa miala ety de zay namboariko amy lalan'ny asan'andriamanitra tompoko. amen. voninahitra ny tompo ka hikatsaka ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra tia-tany. ny amaron'olona de zao zavatra tia-tany aty no katsahana. izy ary de ody hoe mivavaky izy nefa zavatra ry any tsy afaka miaraka zao tontolo zao sy Andriamanitra. tsy maintsy misafidy anao tena manompo an' Jesosy na manompo an'izao tontolo zao. zay le fitoriana filazany tsara zay ataony mpitoro teny Patrick Bert zay mitonanao tena nompon'Andriamanitra velona. ole salamo 10:70 amy 100 ny 9:10 manao hoe anefa zay iriny zay matahotra azy izy ary iaino fitarainany koa ka mamonjy azy. iaino fitarainany ka mamonjy azy.
ry havana malala miaino anao Andriamanitra, miaino atsika zay mitady azy izy, voninahitra ny tompo. Hiditra amin'ny sary fahadimitsika am'izao fotoana zao a, de mahitanao a voarin'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra de misy zava-maniry a, misy ala, misy tendrombohitra, misy rano a, de misy vano koa eo, misy eo hitatsika eo, de misy lehilahy anankiray io a, vavaka ao Andohasa izy a. Ino nataony? Tompo mifona aminao aho mamelany eloko, mifona aminao mamelany eloko izy izy. Zay le fahatsaran'Andriamanitra matsy de mitaky famelan-keloko. Raha te asa aminao foana Andriamanitra de mamela hoe. Kolotianina faharoa toko fahatelo amby folo andininy fadimy. De misy teny io manao hoe de nio tenanareo na mitoetra finoanareo na tsy. Zao tetra ny tenanareo moa tsy fantatreo fa ao anatinareo Jesosy Kristy raha tsy olona lavina ianareo. De nio ny tenanareo. Tsika de mila mandiny tena satria tsara Andriamanitra. Zany olona tsara de davin'Andriamanitra tompoko manompo azy. Zay mampatonga atsika mivavaka tsy mahay tsara vela tsy zany. Zay moa de mampianatra anao hoe rehefa mivavaka tena mivavaha amin'ny fo amin'ny fitiavana, amin'ny fanetretena, amin'ny fanafeny fahasoavana an' Jesosy, de asa ao anatinao Jesosy. Hoy Salamo faharoa amby telopolo andininy fadimy de milaza ny teny manao hoe ary ny fahotako nambarako taminao ary ny eloko tsy mba nafeniko fa hoy zao iaiky mifadika andalako eo anatrehan'i Jehova aho, iaiky mifadika andalako ao izy izy eo anatrehan'i Jehova aho izy izy. Io zany ry havana dia mamela Andriamanitra satria tsara izy. Ity le Filipianina toko voalohany andininy raika amby roapolo e, Kristy ny antony havelomako ary fahafatesana no zoky tombony Jesosy Paoly. Rehefa tena manompo an'Andriamanitra anao, le fahatsaran'Andriamanitra de le fahafatesana nazona tombony. Nefa ny fahafatesana natahoran'olona am'izao andro farany zao ry havana, matahotra ho faty ny olona satria ratsy ny olona. Fa raha am'le fahatsaran'Andriamanitra no mitarika anao a, de zao a, miezaka anao tsara ianao a, miezaka mibebaky ianao a, miezaka manompo an'Andriamanitra tsara ianao a, de azo fagagana ny fiainanao a, de iova ianao, voninahitra ho an'ny tompo reny any. Hitra amin'ny sary fahenina atsika am'izao fotoana izao a, sady farany. Sary fahenina de eo ary a, to le voary, to le vano. Fa saingy zao lasa le lehilahy teo nanino tsy hita izy teo, ry ambony ry izy ry, nety ny fanan'Andriamanitra, nety ny fanan'Andriamanitra nakany any amin'ny lanitra izany, any amin'ny rahona, nety ny fanan'Andriamanitra, tsy hita izy satria nisy le fahatsaran'Andriamanitra. N'olona manompo an'Andriamanitra ry havana de azo any zavatra izany. Hoy ny Genesis toko fadimy andininy efatra amby roapolo ary niary nandeha tamin'Andriamanitra Enoka ka tsy hita izy fa netin'Andriamanitra. Netin'Andriamanitra Enoka zany le lehilahy anankiray teo zay voavera ny elony, ny fony izy nandiny tena foana izy. Tanao le fahatsaran'Andriamanitra tenefa izy a de tsy hita izy a niakatra izy. Telonjato taona izy niaraka an'Andriamanitra Enoka. Manasa anao a mba hiaraka amin'Andriamanitra tsy hiverin-dalana zany, tena tsy miovaova izy ary telonjato taona. Nenay moa 30 taona teo nanompoky ny tompo a, voninahitra ny tompo, efa misy fahatsarana sady men'Andriamanitra ary ezak'izay tsy ovaova mihitsy amin'ny fanompona. Tena nompo an'Andriamanitra amin'ny fo amin'ny fitiavana madio, tsy misy petipetana ary fitohina filazany tsara tsy mitsitsitsy fahotana. Amen. Zay tena makany an-danitra, filazany tsara tsy mitsitsitsy fahotana tompoko. Fa raha mbola mitsitsitsy fahotana ianao, tsisy. Raha mpanompon'Andriamanitra samy teny mifahotana fingona misy anao, ialao ndao midao vavaka, ndao mitady mpanompon'Andriamanitra mitolo fahotana, mila miala fahotana. Tsy azo atao Andriamanitra masina tompoko. Tena mitena anao a, fa raha Andriamanitra masina tsy araka mamitoka, tsy araka misosotoka, tsy araka mivarotena, tsy araka mijangajanga, tsy araka amin'ireny olona be tsara velatsy, tsy araka amin'izany Andriamanitra, tsy araka mpanompo sampy zany. Manompo sampy fe anao de mbola hivavaka anao de hoe makany an-dany, tsy makany zany ianao, mody ambanimbany le teatany. Ary matetika koa rehefa maty de hoe de alaina le olona anankiray de
dia afafy kely ny rano de aveo de hoe diovinao le olona de aveo makany an-dany rehefa mpanota be pitsangatsaky tsy makany zany re tompoko na rano be tabe atao amy ray sona na ray barika tsy manfahany fibebahana favelomana ihany no andovana ny lanitra de avana ka manasanao mba hibebaky anao andova lanitra ianao raha mety anao fanetananao ita-pamaranana manasanao mba hanompo an Jesosy tsara hiala amy karazana fahotana voavonjy de manana fihinana mandrakizay amena zay nge ny tena tanjonay mpitory teny Patrick Ibera de mba voavonjy ny fanahinao sakananay miafy be amy lalan'ny fitoriana teny miafy be matsy de lavaka be io zay olona maty de milatsaka any daholo ny fanahiny lasany daholo lasany daholo satria milavaka be io de sakananay amy lalan'ny fitoriana teny io de zao tsy makany ny olona fa mifindra makany an-danitra takan'zao zay hitatsika tamy sary teo reny lasa entin'Andriamanitra makany an-danitra raha te hoany ianao ovao ovao ny fiainanao fa tsara Andriamanitra manasanao amin'ny fitoriana filazany tsara 3 4 5 6 avril io 4 andro eo amin'ny kianjany rafale manana ambodiny sotry eo manasanao ho tonga ianao ny isaky ny amy rotolakandro anatrika fitoriana filazany tsara io de iova ny fiainanao iova ny toetranao iova ny famindranao tsy makany amy bara atsony anao raha mpisostoka tsy makany amy vatin'olona atsony anao raha pampitsangajanga tsy mihinana pirakina na mifokasigara atsony anao zany matso zavatra misy betabe mifokasigara nefa laza mpandray fanasany tompo hoe makany ka tsy makany zany ianao tsy makany ianao na tianao na tsy tianao fa heriny misy anao makany an-danitra anao raha mibebaka miala amy karazany takan'zany mesista mihitsy mpitory teny Patrick Ibera raha misy an'zany de tongava amin'ny fitoriana filazantsara fa ho afaky ianao ho afaky ianao ho afaka amy fahotana ho afaka ny eloka ho afaka amy zavatra tsy mety voavonjy ianao tianao Jesosy riavana malala fitiavako anao ny tenenako anao an'zany entienty zany raha mpitory teny tsy samy teny enty takan'zany tsy mpitory teny izy tompoko mbola mpitory teny ambanimbany mpitory teny sokola mora levina rehefa amin'ny andro mafana tsia mpitory teny Patrick Ibera tsy takan'zany fa mpitory teny tena mpitory ny famarinana famasinan'Andriamanitra satria tiany feno malagasy ao an-danitra ao riavana malala tiany feno malagasy ao an-danitra ao zany nanovanay ny fitoriana filazany tsara na etao fandarana teny TV isaka larobe amy 7 alina de zao mba voavonjy ny malagasy marobe ao an-danitra ao riavana malala zany tena etapoko amy foko rehetra amy fitiavako rehetra ka manasanao aho tongava amin'ny fitoriana filazany tsara 3 amby 20 4 amby 20 5 amby 20 9 amby 20 avril 5 amby 20 soarivo kianjany rafale manana ambodiny sotry eo isaky ny amby rotolakandro etony jambo mona marenina kilemaina diabetika tapaka lalandraha famosaviny sy ny sisa fanasitrana azy Jesosy ny manasitrana tompoko Jesosy ny manafaka tompoko Jesosy ny mamonjy tompoko Jesosy ny afaka hitoetra anatinao tompoko raha mety anao de voavonjy ao amy Jesosy ny misy anao ka tianao Jesosy etorikao am'izao toerana izao manasanao mihitsy izay tena anao zay fara heriko mihitsy ao anetana anao fa sakasakao sisa raha andeha anao na tsy andeha fa ny anjarako de zao manetana anao ry malagasy namako isa tokantrano any arao foana fandaharana zay atao etisaka laroby ary ezaka foana mpitory teny Patrick Ibera tsy farana ny fandarana fa toizana foana riavana ho voninahitra ho any Jesosy zany toizana ny fandarana foana efa matona zao nanao an'zao fandarana zao zay tsapanay misy olona maro mila vonjena voninahitra ho any Jesosy efa manarivo ny olona mangatabavaka amiko voninahitra ny tompo faly am'zany ary Jesosy ko mihina fafaly ary zay mangatabavaka ty mahazo valim-bavaka engany ko mba azoko ianao voninahitra ho any tompo dia voninahitra ny tompo rehefa vita ny fandarana dia azo telefôniny ianao de entina mbavaky ianao de azo fahasoavana ko ianao arao koa ny fandarana zay atao isaka larobeto amin'ny anaran'i Jesosy ary tongavako ianao le isaky ny sabotsy ao amy tokantranoko zany iny mandehandeha iny manasanao tongava tianao Jesosy ary koa famaranana de tongava ny fiangonana Jesosy monjy sy akaiky anao indrindra amin'ny anaran'i Jesosy
ivavakytsika amarana ny fotoana sotra tompo tamin'ny asa sy natao mino fa iasa ny herinao tompo amreny fitorina filazantsara ataona ireo atao am'izao teny TV zao sy fanetana isan-karazany ho tsapan'olona fa velona sy mahery anao voninahitra anao rery any sotra tompo voninahitra anao rery any mamindra foko amety olona mety manana hevitra fahafa tia anao ren'olo reny sotra tompo voninahitra anao amen veloma tompoko. Fanahy solasan'ny devoly fandarana manokana eto amin'ny TNTV isaky ny alarobia amin'ny 7 alina fampianarana tenin'Andriamanitra atao anasananao izany famonjena ataon'Andriamanitra mitsirairay avy fagagana ataon'Andriamanitra mitsirairay avy raha manaiky an' Jesosy izy fanasitranana men'Andriamanitra koa ho anao tsy hanavahana atoko-ponoana tsy hanavahana sarangan'olona irahanao amin'ny rahalahy mpitoroteny Patrick Bera Randrianarivony onjeo fanahy solasan'ny devoly ary roty ny fotoana tompoko mba miaratsy ho fiainan'izao voninahitra ho an' Jesosy rery any.